Raha izao no mitoa dia hosahirana ny taranaka aoriana. Ka izay ametraka lova ratsy ho an'ny taranaka aoriana izay a no mba tianay ezahana androany, indrindra fa teny reto andinin'ny faharoapolo reto e, satria matsapa-tena izy ireo fa malagasy ary matsapa-tena any koa fa manana hevitra ary tokony hoenoana. Mety hevitra tsy hitovy amin'ny hevitry ny mpitondra, mety hevitra tsy hitondra amin'ny hevitry ny mpanohitra, mety hevitra tsy hitovy amin'ny hevitry ny sasany manaraka ny fitondrana. Fa ny ondohan-dareo navoaka dia hoe zay tsara ny ty Madagasikara atsika ty rapitso, ary mba tsy hamenatra koa atsika eo anoloana, eo anivon'izao tontolo izao.